Faly miarabanao tonga soa eto amin'ity kory vidéo ity indray ny tenako. Koro amin'ny resaka manokana ny réseau Cisco. Raha ny marimarina kokoa moa zany dia ny équipement Cisco. Ny tanjona dia ny ifampisara-mempoana amin'ireo izay mila izany. Ilazana voalohany ity dia fanazavana ny réseau Cisco araka ny efa nambarako teo dia ny manodidina an'izany resaka réseau Cisco zany no horesantsika amin'ny ankapobeny. Alohan'ny tena idirantsika fanazavana ara-teknika dia tokony manambara aminao fa misy fanontaniana vitsivitsy tokony ho fantatra zany ireto manodidina ny réseau Cisco. Ny fanontaniana voalohany dia inona no antony anarana ny réseau Cisco? Ny fanontaniana faharoa dia aiza no toerana mety anarana azy? Fanontaniana fahatelo, ahoana ny fomba azahoana ny certification Cisco eto Madagasikara? Ary ny fanontaniana fahaefatra farany dia inona no tombony ho an'ireo izay manana certification Cisco? Ovaletsika tsirairay ireo fanontanian'ireo mba ampazava ny tanjona tiana tongavana. Valin'ny fanontaniana voalohany dia anisan'ny voalohany eran-tany amin'ny famokarana fitaovana équipement réseau sy ny logiciel miaraka aminy ny orinasa Cisco, tahaka ny hoe routeur, switch sy ny logiciel miaraka aminy. Ho an'ireo izay efa malala moa dia iOS no filazan'izany logiciel zany. Ho an'ireo mbola tsy mahafantatra kosa dia faly milaza aminao fa ny équipement Cisco zany dia anisany manana qualité sy endurance anisany tsara. Raha tenena amin'ny teny baiko moa dia recommandé zany ho an'ny société lehibe. Enina ny orinasa kely ariny afaka mampiasa an'io tsy misy olana mihitsy. Ny antony manaraka dia hoe efa tena lasa lavitra ny fikaroana izay vitan'ireo expert ao aminy zany. Manana laboratoara ngeza be ny Cisco mikaroka mikasika ny tontolon'ny réseau informatique tahaka ny IPMPLS sy ny voiture IP. Efa lasa lavitra zany ry zareo ireo mikasika n'io zavatra io. Ary ny antony farany zany izay nitanisaintsika dia 5,000 isanjaton'ireo fitaovana ampiasain'ny orinasa lehibe dia saika fitaovana novokarin'ny Cisco avokoa no safidin'ny ampiasaina. Izany hoe ireo mpanapa-kevitra responsable zany, toy ny hoe direktera teknika na direktera informatika, dia saika misafidy an'io équipement io foana zany ampiasaina eo amin'ny réseau. Ohatra amin'izany ny fournisseur d'accès internet ireny, reny banky ireny, reny tsy secteur mini ireny, reny secteur pétrolier ireny, satria ireny le miasa 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, dia mila équipement performant. Ny valin'ny fanontaniana faharoa dia amin'ny fomba mety anaranao an'izy ity zany dia anakiroa no atoriko anao. Ny fomba voalohany dia manantona an'ireny toeram-pifananana azo alalana reny ianao na le antsoina hoe centre de formation agréé Cisco. Maro izy zany eto Madagasikara, marimarina kokoa moa zany dia eto Antananarivo maro no centre de formation milaza fa manana ny agrément Cisco. Tiako mamarinina fotsiny zany dia hoe tsara ihany manamarina any amin'ny Cisco ianao mba tsy ho voafitaka. Zay zany ny hevitra voalohany.
ianaranao an'izy izy koa. Ny hevitra faharoa dia mampiana teny ianao io le antsoinao autodidacte. Ka rehefa anao examen ianao a dia manantona an'ireny centre de examen agréé izy koa ireny. Ty izany no tena tiako atoranao ty autodidacte ty satria raha ny fahefambitintsika eto Madagasikara raha malala ihany a. Ny vola aloha amin'izy ity koa somary betsabetsaka ihany. De ny manao autodidacte zany ny conseiller a. Maka akory ianao amin'ny internet a na amin'ny olona zay efa nanao an'ity nanaraka an'ity lalam-pifanina ity a. De rehefa anao examen ianao vao manantona ny centre d'examen mba sady afaka manao zavatra hafa no kelikely kokoa ny vola aloha amin'izay fotoana zay. Fantanina fahatelo a mikasika ny hoe ahoana ny fomba azahoana ny certification Cisco eto Madagasikara. Misy fomba anakiroa zany reto koa atoriko anao de hoe le fomba voalohany zany ho an'ireo zay efa manaraka an'ilay fifanana any amin'ireo centre de formation agréé de tonga de mahazo ny ilaina rehetra. Zany hoe tonga de any zany izy mahazo ny valiny fanadinana, ireo ambangovango ny ilaina rehetra mba hahafahanao amin'ilay fanadinana. Manana antoka bebe kokoa zany a ireo zay manaraka fiofanana any amin'ny centre de formation agréé. Ho andreo zay tsy manaraka an'izany fa misafidy n'le lalam-pifanana autodidacte na le mampiana tena kosa de alefany sisiko amin'ny alalan'ny mailaka aorian'ny fanadinana ny certification. Zany hoe eo zany ianao a somary misy fitantainana kely a nanahoana le fanadinana nataoko a nety sa tsy nety. Fa raha tsorona zany de amin'ny alalan'ny mail daholo na andefasany andreo fa manana antoka kokoa ireo zay nanaraka fifanana tany amin'ny centre de formation agréé. Zany hoe bénéficier zavatra maromaro kokoa zany a reny. Itesehoko anao ty a niniko tsy nivana mihitsy ny piramida mampiseho an'ny grade na reo sampana arana mba atomombana tsakansy an-dava ny fiofanana ao anatin'ny Cisco. De ny voalohany zany a ny niveau associate io zany a beginners ianao amin'io vao manomboka mihitsy mianatra ny tontolon'ny réseau mikasika ny réseau rehetrarehetra informatika zany de ampianarin'ny zareo ao. Amin'ny niveau faharoa ndray zany de ny professionnel io a efa lalindalina kokoa io. Zany hoe efa miditra misehatra avolenta ianao zany eo amin'ny professionnel io. Ary fahatelo farany moa zany a dia ny niveau expert io zany a niveau farak'izay ambony indrindra mihitsy zany ao amin'ny Cisco. De mazava azy moa zany fa misy malagasy manana an'ireo diplôma rehetrarehetra reo zay iri kokoa mba hanananao na ataonao. Tia sita lehibe anankiray a ahafahana miverifie ny niveau an'ny olona zay nanaraka ny lalam-piofanana Cisco. Ty moa zany a dia mariako fa tsy azonao atao zany mandaingy fa afaka fantatra ianao a ao amin'ny sitan'ny Cisco raha ohatra ka mandaingy. Reto kosa ny symbole basique amin'ny équipement. Hitantsika misy routeur io a, misy routeur wifi a, routeur firewall a, sy ireo équipement réseau zany a basique zay ampiasaina amin'ny design ny Cisco. Ty moa zany arak'le fanoteneniko anao teo de hoe azo verifiena tsara zany ny olona anankiray amin'ny teny fa manana certification Cisco izy a famarinany na ny fahadisoany ao anatin'ny disitan'ny Cisco ty zany ianao ko tire certification mahazo ny ambangovango ny mikasika n'izany zavatra zany. Mazava hoazy moa fa tahaka ny fifanana rehetrarehetra io zany a mila mampafantatra mombamombanao ianao a ny anaranao a ho andreo zay any anaty société de ny société iasany a ny andraikitra tazominy a ny antony mahatonga anazy anaraka an'ilay fanana ny lalam-pifanana narany amin'ny ankapobeny a ary ny tanjona anaovany an'izay. Io moa information ilainy zany mba ahafahany manao évaluation ny lalana izoranao. Valy fantanina farany a dia ny tombony a ho andreo zay manana certification Cisco dia azo antoka zany ny tokony ahitanao asa
tokony ahita asa foana zany ny olona manana certification sika io na eto Madagasikara na any ivelany. Fa io moa zany miankina aminao io, satria rehefa manana an'le karazana certification en BDP ianao ka tsy anao de maro fitady aza de namany mitovy ny tsy misy any zany. Fa zay aloha zany a de azo antoka hoe tokony ahita asa ny olona manaraka ny fifanana io. Ny faharoa, manatombo kokoa ny fahalalan'ny réseau, satria raha ny tena marina zany de eo amin'ny 3 taona eo ny fianarana an'io réseau Cisco io. Fa ny tanjoko moa zany ny fampizarako aminao eto dia ny ahafitahnao azy angakaingana kokoa. Fa 3, afaka miasa misehitra réseau avolenta ianao. Io fa no mariako teo hoe reny fournisseur d'accès internet reny zany a, reny société pétrolier reny a, reny banque reny a, ny société zay lehibe zany saika manana safidy amin'io foany de tokony tsy salasala mihitsy ny olona nandalina sy nianatra an'io réseau Cisco io a ny irotsaka amin'ireny sehatra reny. Farany a, rehefa manana vola ampiasaina ianao ohatra na mieritreritry ny anana orinasa manokana dia tena natao anao koa zany ny fiofanana mikasika ny Cisco, satria afaka manao asa teny ianao tahaka nyireny hoe consultant réseau any informatika reny a, azonao atao tsara. Fanamarinana farany zany dia 3 taona ny faharetan'ny certification Cisco iray. Ao arinan'izay 3 taona zay zany ny olona raha ohatra ka manana an'le diplôma atsontsika ohatra zao hoe CCNA de tokony a anafao an'izany, na io zany le atsona hoe manao mise à jour. Tapitra teo ty fanazavantsika ty fa arahantsika manaraka ny fikitihana ny ara teknika mikasika ny réseau Cisco.